rafirafy tokoa androany miaraka amin'ireto ankizy kely za anatin'ny mpiara-miasa atao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena satria androany tokoa dia mankalaza ny naterahan'ny jesoa ny fianakaviam-be atao ministeran'ny fivalda ary izany moa dia anatin'ny fanantenana tokoa araky ny napetraky ny andriamatoa filoham-pirenena zay isaorana manokana fa nanome panier ny mpiara-miasa rehetra atao amin'ny ministeran'ny fivalda ary isaorana ihany koa ireo mpikarakara rehetra eto anivon'ny ministera izay nanao ny aintso zavatra tanatin'ny andro vitsivitsikely zay a anome fasaintya fitiavana anome fahasambarana ary ina koa ndraiky izy anome ihany koa herim-po sy herin-tsaina ary fifaliana lehibe ho an'ireto ankizy samihafa reto a izay mitambatra amin'ny fifankatiavana mitambatra amin'ny fitiavana ny piray velolaminy a amin'izao noely sivy ambin'ny folo sy roa arivo izao.